Hitantara kely tsika ny ratra nahazo an'i Jean Jacques Rabenirina. Zay zany zavatra ho tantaraiko eto indray. Ny ratra tamin'ny vatany nahazo an'i Jean Jacques Rabenirina. Zay ny zavatra resahantsika androany. Tantara mitohy ity a. Matoa za miassiste tsy mamela ny marina misy antony. Matoa za tsy mamela ny marina. Tsy maintsy mahita ny marina. Tantaran'ny ratra nahazo an'i Jean Jacques Rabenirina. Faly miarahaba antsika rehetra indray amin'ity andro zoma anio ity. Maromaroa tsika rehetra mba hanao ohatran'izao. Na iza maty, na taiza na taiza nisy azy na inona nanjo azy dia raintsika vahoaka rehetra mitsangana ho an'izay olona mpanao ratsy tsy maty manota na misoloky io na mpamono olona io tsy mamela mihitsy tsika, zay no teneniko hoe miainga avy amintsika hoa ho fay io fitsarana io ary le fitsarana mi-negliger any ze asa ataony an de reny no tokony ampidirina gadra koa satria tsy mahay ny asany izy, mivarotra fanahy, tokony miala amin'ny toerany. Izay no nihizingizinako tamin'ny vadin'i Stéphanie mpisoloky iny hoe ho hita eo raha tsy hiditra angadra iny. Izay olona manao ratsy rehetra, tsy ifidianana na loko orange, na loko marron, na loko fotsy, na loko mena, na loko jaune citron, rehefa manao ny tsy mety dia miditra prison, migadra, mibaby iny ratsy nataony. Ah tsy ifidianana olona io a! Rehefa tena nanao ny tsy nety dia aleo migadra fa tsisy hoe miaraka amin'olona ambony, loko volomboasary, loko jaune citron, loko mena, loko maitso, loko tsy haiko na loko mainty, rehefa nanao ny tsy mety dia aleo mba ambany lalàna dia migadra dia mibaby ny ratsy nataony. Na ny manan'olona ambony io, na mahafantapantatr'olona ambony io, mila migadra. Zay. Ny ratra. Iny moa zany Jean Jacques Rabenirina iny an, paix son âme foana hoa. Za tsy maninona, betsaka ah aza mamoa fotamandry anao fa efa vita zany matoa matoa tsy nitadiavina reny garde corps reny de efa hita hoe zay zany, non! Tsy vitavitan'izany ity fiainana ity, ain'olona no afaka. Taiza sy taiza ny lalan'ilay olona dia rehefa avy aiza dia maty. Za tsy manaiky an'izany. Fa tsika Malagasy rehetra mila manao an'izay daholo, na olona ao ambadiky ny tranontsika ka nisy faty, ka na zanak'olona ambony na olona ambony nahafaty azy, mijoroa tsika. Tsy maninona na olona zato miaraka miditra prison ny fitadiavana ny marina. Za tsy azonareo menacena zany. Za tsy hoe miady aminareo. Fa ny marina no tadiaviko. Ny marina no tadiaviko. Aoka mba hifanampy kosa tsika. Ary za ary zay mbola nangatahako tamin'ny Ipan sy teny hoe mba ampio. Aiza le garde corps reny satria garde corps nao reny. Andao hifanampy fa olona na olona rahalahinao iny an. Raha misy nahazo ny tombotsoa dia anao fa tsy za. Fa za miresaka be aminy ataony zandry vavy a. Ary mifanerasera amin'ireo havany ireo daholo. Ka tokony miaraka mitady ny marina tsika rehetra. Tsy ifidianana inona na loko na inona inona ty. Tsisy resaka politika. Ianareo no mampiasa politika amin'ny zavatra anaovanareo azy ihany fa tsy za. Ty a ain'olona dia lalàna. Mihatra ve ny lalàna? Zao ary, rehefa tany amin'ny hopitaly izany JJR, ny havany moa izany mbola tsy nantsoina mihitsiny. Alina nifatesany an, maraina ihany ny andro tsisy miantso ny havany. Fa zareo moa izany no tao. Anao rehefa misy zavatra olona niaraka taminao zao voana loza, accident, satria izay moa izany no itondrana azy eto, accident, ny havany no antsoinao voalohany. Gendarme ny antsoinao. Hanao constat. Tsisy constat. Tsy niantso ny havany. Fa nareo no namolavolana azy tao. Tonga tao amin'ny hopitaly. Avy amin'izay moa izany ny havany satria nantsoina rehefa avy eo moa izany. Eo ny havany gaga, nangataka mba évacuer-na aty, tsy navelan'ny zareo. Ny havany, maro ny havan'izy iny mahitahita daholo. Mahitahita daholo ny havan'izy iny. Afaka mi-évaquer an'iny à La Réunion na Maurice. Ohatry ny ataonareo mi-évaquer ny havanareo. Na clinique, nangatahana farafahatsiny hoe mba clinique ao Madagascar ao. Tsy nekena. Hoe aa efa tsy hanina intsony io. Tsy nareo no tompon-teny farany fa ny havany. Maty le olona. Tokony atao autopsie, tsy navelanareo atao psy, atao autopsie. Iza no dokotera tao? Fa maninona tsy natao autopsie io faty io? Na sanatria ny vava tsy mampitovy hoe ny biby. Fa ny aty a, na biby, tsy mety jerena hoe inona nahafaty azy, accident, aiza ny tapaka, aiza zao, aiza zao. Nangatahana natao scanner tsy navelanareo tao amin'ny hopitaly. Fa maninona? Inona ny afeninareo? Inona? Tsisy zavatra vitan'ny havany intsony fa dia niandry izay sitrapony zareo. Inona amin'izay ny ratra? Loaka ny lohany, misy lavaka loaka ny lohany. Ao a! Ny lohany misy loaka. Ataontsika ary nitsahan'ny tôbila le camion ary ny lohany. Mba azonareo eritreritra ve zany hoe ahoana zany loha hitsahan'ny camion zany? Misy loaka fotsiny ve ao? Loaka eto. Tsy poritsaka ve ny atidoha fisaka ty loha ty tsika rehetra mba samby nahita accident ary mba mi-imaginer koa tsika hoe ohatry ny ahoana zany hoe vohitsaka ny camion zany raha ohatra ka ataontsika hoe ny lohany. Tsy tsy vaky pepy ve ty miparitaka hatramin'ny atidohany? Moto ara! Accident don'ny tôbila miparitaka mihitsy ny pepo hatramin'ny casque. Loaka fotsiny ity lohany ity. Ao a! Tsika tsy mi-accuser n'iza n'iza fa ny marina no resahana eo dia samia mameavina, samia mieritreritra dia ataovy lasalasa ny saina. Tapaka ny kaotiny ao anatiny fa tsisy rà mivoaka. Raha ohatra ka zany loaka ny lohany dia tapaka ny kaoty ao anatiny. Raha hitsano camion ve tsy tokony hiparitaka ty? Tapaka ny tongony, tapaka anatiny ao. Raha hitsano tôbila ve tongony tokony tsy hipatitaka, tokony hiparitaka mihitsiny. Taolana zany tsisy dikany raha amin'ny pneu. Fa ny moto tsy potika, tsy potika ny moto. Zay. Tsisy, tsisy ratra hoenina fa tapaka fotsiny a, dia mitsitra ohatran'izao. Tapaka anatiny. Camion ve manitsaka anao ve dia tsy potika ny lohanao? Tsy tapy tsy potika ny tongonao teo tsy miala any? Mba ahoana zany poahana camion zany? Tokony hiparitaka tamin'iny teo Andoranfotsy teo ny rà mandriaka be. Fa tapaka anatiny. Ohatran'ny hoe kapohana. Pac! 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 Zay le izy. Zay mampiasista anah eto. Logique ve zany aminareo? Amin'ny fo tsy miangatra amin'ny maha olombelona. Mipetraha amin'ny place-n'ny havany antsika. Ohatry ny ahoana ny ataontsika? Dia inona amin'izay izany no tsy mety mampiseho an'ireto garde du corps ireto? Inona? Olona noentinao izao, ireny no tokony migadra voalohany fa tsy nahavita nahatanteraka ny asany. Manina, to, raha zany zavatra nahazo an'i Jean Jacques Rabenirina zany an, tokony hiparitaka raofina teny ny vata mangatsiaka ny raofina teo, raha ohatra ka poahan'io camion io. Raha ohatra ka hoe nitsana, au moins mba ty lohany ty zany potika tany de ny vatany tary, na niala tary ny tongony ilany raha nahazo pneu ilany aty. Fa tapaka anatiny fotsiny. Tsy potika le taolana, tsy potika fa tapaka fotsiny. Tsy potika le taolana. Poahana camion zany tokony hampipotika taolana zany. Tsy potika fa tapaka. Misy loaka amin'ny lohany ato. Tsy potika, tsy potika ity loha ity fa loaka ato. Ohatran'ny hoe nahazo kapoka be izany. Dokotera to, izay dokotera tao toriana daholo. Tsy nanaiky nanaovana autopsie. Fonoponosana malaky mandrapa ataotao malaky. Sady tsy azo evakena, tsy azo alefa any amin'ny amin'ny klinika hafa, tsy ary natao autopsie, tsy natao constat, nafatina biby aty hoa. Sanatrian'ny vava hoe ohatra tsy mampitovy ny olombelona sy ny biby. Alika voahitsaka ny tôbila. Tsy maintsy mijanona iny tôbila iny, tonga ny ana rehetra, tonga, lasa mandeha ery klinika jerena aiza ny tapaka, aiza naninona na. Misy antony na amintsika any nianara tamin'ny autocole zany hoe misy omby io tsy azo totoinao io, ianao no diso raha manitsaka ny omby io. Vidinao lafo zany. Hain'ny olombelona nefa ny resaka eto nefa tsy nasiana constat. Rehefa any amin'ny hopitaly mbola tsy na tsy natao autopsie. Iza ny dokotera tao iza? Tsikombakomba ray ny dokotera tao. Ity tsy resaka vola ity na fahefana ity hoa fa lalàna fahamarinana. Mafy amin'ireo fianakaviana ireo namoy ny havany izay manan-kaja. Tantara kely. Jean Jacques Rabenirina moa izany an, ho antsika rehetra an, tsara mahafantatra. Rehefa niala izany Rajoelina iny dia tokony i Richard Ravalomanana tao amin'ny Sénat mitondra ny mangala ny fahefana. Tsisy nanaiky an'i Richard Ravalomanana eto. Ao amin'ny Assemblée, tokony Jean Jacques Rabenirina izany no teo. Izy ny zokiolona hozy ny olon-dehibe. Iny moa izany lasa miaramila iny le raha. Zay. Au moins mba izy ny mpanina. Zay zany zavatra tsara ho fantatsika zay. Raha hoentintsika amin'ny politika izy. Raha tsy maty teo zany izy tokony izy nitondra fanjakana. Na mba hoe izy ny mpanina. Zay. Fa za zany dia efa tsy antsony aho zany fa le ty ty meurtre ty. Fa maninona tsy potika ny lohany fa loaka fotsiny. Trace eto. Maninona tapaka anatiny ao ny tongony, ny tanany, ny côte-ny. Le camion ve nikapoka azy ohatran'izao sa nanitsaka azy? Satria raha nanitsaka tokony miparitaka teo Andorafotsy teo ny atidohany, ny taolany, ny alary, na maro tsika na niatrika accident an! Ahoana zany vohitsakana tôbila zany surtout camion? Izay mampitomany ny havan'le voafonja, ny havan'ny chauffeur hoe mba miangavy re tompom-baovao eh le garde du corps reny e! Tsisy efa ra mandriaka teo, tsisy inona teo, tokony niantso gendarme nanao constat. Alaivo sary an-tsaina daholo izany zavatra tantaraiko anareo izany. Tena hoe film horreur. Horreur be. Fa ny dokotera dia tsy afa-bela. Dokotera tao. Tsikombakomba ray koa nareo. Satria ny fianakaviana efa voa mafy. Very havana maty. Dia izay anaovanareo azy tsy afaka manao inona intsony fa dia efa sanganehana eo, ranomaso sisa, ranomaso sisa, tsy fantatro hoe ohatran'ny olona voadonam-pahoriana tampoka tsy nampoizina ireny, tsy mba hoe olana nialana nenina fa olana andrandrain'ny fianakaviana mety hitondra fanjakana. Tsy feno rano am-bava ny fianakaviana tsy nahateny fa dia efa nandeha dia nibata ny faty ny havany dia nampandro azy dia nijery izay trace nahazo azy. Fa tsika vahoaka hoa rehefa mahita zavatra mi se passe ohatran'io mitsangana daholo tsika fa fay! Fay! Ataontsika lesona daholo zavatra ni se passe taloha. Iza no maty, iza nanao an'izao, nataon'i ano, nitondra fanjakana, namono an'izao, niano an'izao. Ataontsika fay. Miainga avy amintsika ny fanovana tsika vahoaka. Za tsy raharahako, za teneninareo manko ao. Hidio ny vavanareo fa ah vavanao fa Rajoelina any Paris andeha hamoaka an'i Ravatomanga an'iny. Za tsy azo anaovana diversion. Hoe hidio ny vavanao fa io Rajoelina andeha hamoaka an'i Ravatomanga amizao any Paris. Za ty mihitsiny. Aza anaovana diversion za. Ianareo no te hamoaka an'i Ravatomanga ao no mandray vola 53 milliards. Dia mody ahodikodinareo any Rajoelina andeha hamoaka an'i Ravatomanga zao, inona mba teninao, inona mba teninao, inona ny zavatra ho teneniko amin'izany, ny vola 53 milliards an'i Ravatomanga alainareo? Nareo no mangala vola miaraka amin'ny zanak'i Ravatomanga miriaria manao affaire gauche à droite eo, mitady clé hamoahana an'i Ravatomanga. Dia izay ny ampiamponareo anah hoe io Rajoelina hamoaka an'i Ravatomanga. Ianareo no mangala nangala 53 milliards tamin'i Ravatomanga miketrika ze amoahana azy. Aza anaovana diversion za. Tsy hoe misisika mitady an'ity marina ity aho dia izay no ataonareo. Resaka Rajoelina zany za tsy miraharaha an'izany, Rajoelina zany efa efa tsy amin'ny fitondrana ary fa ty marina ty aloha resahana ty. Avoay ny marina nahafaty an'i JJR. Avoay. Za tsy azo anareo diversion nareo. Zay fotsiny nenah zay. Tsisy olo afa-bela zany eto fa namono olo. Zay nenah zay. Ain'olona iny. Na ny toe- ny faritany misy azy, ny faritra mi- isaorako manokana an. Misy fikambanana ato avy a Toliara tena niteny mihitsy hoe zay koa tsy manaiky an'io fa tena isaorana anao fa nenay ty Migadra raha vao miteny. Satria misy avy any ireny garde du corps ireny. Ary misy manondro mihitsy hoe ary no misy azy. Fa inona kay no tsy asain'ilay garde corps miatrika azy hita anontaniana ange karazana témoin. Fa maninona tsy hita hatramin'izao? Indroa nantsoina ny fitsarana hoa a. Fanteriny anaovana ilay investigation iny. Tsy hita. Fa iza loatra ny atokisanareo raha garde du corps anakiroa? Iza? Manana lamosina matanjaka be zany dia tsy ho tratry ny aloka? Tsy afa-bela izay namono olona. Fa ny olona noentinareo tompoko avy any an-trano Siteny izy iny ary mbola naverin'i Siteny ao a! Taty an-tranoko, nisakafo tany an-tranon'i Siteny a, dia nampanantena, garde corps-n'i Siteny anankiroa nanatitra azy, natao tamin'ny moto ny fanaterana azy. Fa tsy tonga tany an-tranony, maty taty, voakapokapoka, loaka ny lohany ato a, fa tsy hoe nipatiparitaka hoe nitsan'ny camion a, tsy haiko hoe le camion ve ohatry ny ahoana zany nitsan'ny camion zany e, loaka fotsiny eto, dia tapaka ny kaoty fa tsisy rà miparitaka hoe nivoaka hatramin'ny tsinay. Ny tongotra tapaka fa tsy hoe niala teo mihitsy, tapaka fotsiny fa tsy hoe nipotika le taolana tao anatiny tao. Zany ny ilana an'le autopsie. Zay ny ilana ny constat. Tokony miparitaka teo ambany tsan'ny camion tao ny JJR dia notsimponina avy eo, noraofina, noraofina, dia nofonosana, dia nentina tany amin'ny hopitaly dia anaty cercueil. Tsisy olo adala eto. Tokony raofina zany fa tsy hoe batabataina indray hoe loaka fotsiny ity dia tapaka anatiny ao le côte, hémorragie interne. Hitsano camion ve de pneu firy zany nanao ny tsivalapatra an'izao zany de taty taty de taty taty de tsy nipotika ty loha ty de tsy potika le tratra fa hémorragie interne fotsiny. Dia ilay tongotra koa tapaka fotsiny ny taolana fa tsy potika. Tsy potika ilay taolan-tratra, tsy potika ilay crâne aty. Alaivo sary an-tsaina ny zavatra tantaraiko eto. Amin'ny maha olombelona hoy aho a. Ireo olona ireo na ny docteur na iza io teneniko ao io na ireo gadikoro mbola tsy nanao ratsy ahy na ray ara. Ahafantariko azy tsy olona tsisy nanao ratsy anah ireo olona ireo. Reo reo vo ana mety ho mety ho anatin'ireo afera ireo. Tsy mbola nanao ratsy anah. Sao dia hoe zay ny venareo itenenako eto non. Juste hoe ain'olona dia mitady ny rariny aho dia tsy manaiky aho raha tsy mivoaka ny rariny. Izay no tenako hoe itsika vahoaka rehetra rehetra raha samy manao an'izay fay ireo. Atao lesona izay zavatra lasa rehetra. Lesona. Fa ity dia hivadika Ratsimandrava deux ity. Dia ho avela amin'izay fotsiny ve? Efa vingt et unième siècle tsika zao. Tsy manaiky tsika ohatran'ny tamin'i Ratsimandrava iny hoe olona tokony hangala toerana, olona tokony au pouvoir, maty tampoka teo. Lasa teny an-dalana ny ain'le olona. Zay zavatra teneniko anareo eto hoe samia misaina. Aza hoentina resaka couleur politique aty. Na orange rehefa nanao ny tsy nety, gadrao. Na bleu, gadrao. Na jaune, gadrao. Na blanc, gadrao. Fa aoka kosa mba amin'ny zavatra nataony ny hanagadrana azy fa tsy amin'ny couleur-ny. Ambany lalàna daholo. Ambany lalàna daholo, tsisy ambony lalàna. Na inona grade-nao, na inona place misy anao, rehefa tsy manao ny tsy mety ianao, huit! Zay no teneniko hoe manaova fonja fahavoazana sahady nareo, manaova fonja fahavoazana fa nareo rehetra rehetra io. Eto aho dia miteny, averiko indray mandeha. Miangavy a an'i PRRM za mba tsy hiteny politika hoa rehefa any am-piangonana. Jereo ny manodidina anao aloha. Iza daholo ny manodidina anao ao? Atombohy aminao le izy. Fa aza miteny ary hoe kolikoly hoe zao hoe zao hoe zao hoe. Ny olona anao nomenao ara olo tsy manjary ve de anao ve de asa hiteny hoe madio io io fitondrana io? Ianao zao fa miara mitakosina amireo. Ianao miara mitakosina amireo ao. Mba tsy niteny ratsy ara Luc Hervé. Hoe olona vao nitondra firenena tsy miantsoantso Zagnahary zany fa ny asany atao tsara. Fa aza jevana sentiment n'olona le fivavahana fa zay ty samy mino Andriamanitra daholo a! Mino an'Andriamanitra, kristianina ny ankamaroantsika malagasy. Aza jouena amin'izany ny olona ary samy afaka miantso Zagnahary aby olo io. Fa tsy amin'ny raha tsy manjary ao io zany andeha hoe aa madio, efa miady amin'ny kolikoly, efa manao an'izao, zay no teneniko hoe na olona akaiky nomenao ary olona tsy manjary aby ary mitakosina ao anao. Manomboka avy aminao. Za fa tsy mangataka tsony hoe manomboka avy aminao ny fiovana fa tena efa ela nitatitatako teto. Fiovana aloha fa tsisy tsony. Fa ny liste sisa ny ataonay. Ianona. Liste noire, Ianona liste noire. Anareo ny fitondrana io dia tsy afaka haninona zay. Liste noire Ianona. Vitanay soratra daholo na ny anarany, na ny zavatra ratsy nataony, na ny karamany, na ny vola niditra taminazy, na ny trano vitany. Aza mieritreritra hoe tsy hitanay io rehetrarehetra io. Anareo no nampianatra hoe ty fananana ty nangalarina dia averina ho an'ny vahoaka ty fananam-panjakana. Ho avy aminareo zay. Amboary ny tranobe, fenoy. Fenoy ny bankinareo. Fa nampianarinareo ny olona. Sezisena daholo ireny. Ary manamboara fonja fanavaozana. Samy manana ny fonjany. Ze orange rehetra nanao tsy mety dia ampidiro ao amin'ny fonja manara-penitra ao. Fa amboarina ianareo dieny zao. Fa nareo tsisy afa-bela zany. Nareo manamono olo io. Ary za tsy zaran'olona hoe maty JJR zany dia ah fitondrana fanavoazana. Ze nanao an'iny dia midy ary. He tamin'ny fitondrana ihany na maty izao de ah fitondrana Rajoelina maty ny Nidonia de ze nanao an'iny nigadra. Misy tompon'andraikitra reny. Manana tompo misy tompon'andraikitra nanao an'ireny. Samy mijinja an'izay nafafiny fa ty indray dia tsy avelako. Ain'olona, ranomason'ny havana, ranomason'ny ny olona voampanga, le chauffeur. Normalement tokony hiparitaka ny tsiponina ataony ny vata mangatsiakan'ny JJR raha ohatra ka nitsahana camion. Fa tsy hoe loaka fotsiny lohany ato an, dia tapaka hémorragie interne ny tratrany an, dia tapaka ny an aty an, dia tapaka ny tongony an. Tsy mba hoe tapaka niala teo na potika le nofotra iny fa tapaka anatiny eo fotsiny dia mivoto. Dia ny tanany dia mitsitra normal izy ohatran'ny olona rehetra complet ny vatany. Miaraka amin'le loha loaka ato ohatran'ny hoe nikapohana bois rond sa inona. Zay tsy adala. Avoay le garde du corps fa aza ampitsokana any amin'ny sisiny any. Hitanay foana io an. Renseignement fa azonay Toliara ao ny anankiray. Zay fotsiny teneniko. Zay ny androany fa za tsy anaovana diversion. Eh tsy hitanao, ajanono any io, ajanono any io, dia tianareo zany aho tsy hiresaka an'io dia ajanona amin'izao zany io zavatra io? Zay zany mahafaly anareo? Hambainy teo koa Rajoelina hamoaka an'i Ravatomanga ianareo mihinana ny 53 53 milliards an'i Ravatomanga zao te hamoaka anazy. Ry Fanirisoa va et vient sahirana miaraka amin'ny zanak'i Ravatomanga aby nareo ao. Nareo sy ny ekipanareo. Hamoaka an'i Ravatomanga mandray 53 milliards. Aza anaovana diversion hoe Rajoelina ao Rajoelina aty Rajoelina ary. Rajoelina zany hoe ary efa niala tao zany jiro sy rano nanonganana an'izany ary vahoaka rehetra nanongana zany jiro sy rano. Aza anaovana diversion an'izany an! Fa ny marina nahafaty an'i JJR tsy maintsy mivoaka io fa za tsy azonareo tapenam-bava amin'izany. Tapitra ny androany an! Samy saintsaina tsika rehetra a! Notantaraiko teo ilay izy a! Ny ratra nahazo azy. Tsy nahita tsika hoe rano niparitaka tamin'ilay nitsahan'ny camion tary a! Tandorany fotsy aka hoe nirofina teo ny vatany. Fa zay a! Loaka ny lohany ato a! Misy loaka ato a! Amin'ny lohany a! Dia tapaka anatiny, hémorragie interne ato amin'ny côte-ny ato a! Dia ny tanany a! Dia ny tongony koa tapaka. Tapaka anatiny koa fa tsy hoe niala teo ilay nofotra iny, apetraka tsara ilay nofotra fa mangana be fotsiny, tapaka. Zay. Samia misaintsaina. Dia tsy navela natao autopsie a! Tsy navela natao constat a! Tsy navelan-dreo zareo ni-évacuer-na fa mijanona ao fotsiny à l'hôpital eo. Ny tarehiny an, mbola mipetraka tsara ny tarehiny. Tsisy voakitika iny fa loaka fotsiny ato amin'ny lohany ato. Samy mandinika tsika rehetra. Mbola ho avy ny preuve be dia be. Misaotra tompoko a, Madame Lewis a. Samy ho tahin'Andriamanitra tsika rehetra. Dia miangavy aho mijoroa rehefa mahita cas ohatran'ireny fa fay ireo. Tsy fidianana loko na inona na inona fa ireo. Lasa itsika indray ny hitsara tsika vahoaka, hampianatra an'ireo mpitsara ireo. Na misy mpisoloky ara mbola vitan'ireo mamoaka anazy fa tsika mijoro. Ny vadin'i Stéphanie tokony migadra. Miaraka mijoro tsika rehetra, maro ny voasolokin'iny efa ela fa matahotra. Te-hiteny fa manana olona ambony ireny olona ireny. Be dia be ny miseho manana olona ambony ao a. Fa mitsangana tsika rehetra tsy manaiky. Zay mahatonga ana miteny hoe miainga avy amintsika ny fanovana. Hoe mitaky le federalisme federalisme, miainga avy amintsika fa reo tsy hanao an'izany. Itsika aloha mila mitambatra, miray hina vao tafa Madagasikara io. Fa raha tsika hoe andeha hoe hanototra ny marina foana, miainga avy amin'ny fahamarinana foana ny fivoaran'ny firenena. Tsisy mahasahy manao kolikoly intsony eo. Embenantsika tena maso a maso. Mpiasantsika reo, mpiasa kelintsika reo. Fa tsy hoe patron-tsika ka reo no mpanakarena dia hanao kolikoly dia ze ny fotsy avadika mainty. Miaraka mijoro tsika rehetra vahoaka. Aza manaiky zany. Dia ny tsika zao mijaly zao no mihenjana mafy. Efa zatra mijaly tsika rehetra ka zao hiady aloha mba hahafahana mivoatra amin'ny fiainana. Fa raha mbola antsika dia hoe solelelaka amin'ny anona ary député dia ah député député non! Izy no tokony misolelaka amintsika. Fa tsy tsika foana andeha hanompo an'ireny député, maire, ah monsieur le maire dia mi-geste be amin'ny bureau-ny ao. Raha vao miseho taim-bava dia toriana dia tokony voasazy, miala teo, soloina. Afaka sorona foana ireny rehefa rehefa manao ny tsy mety, soloina PDS. Fa ny antsika Madagascar reny no ivavahantsika. Ohatran'ny hoe Andriamanitra kely izy eo. Aty jereo ange Macron reny manaty felan'olo tamaina satria tsisy ilana azy rehefa mahasosotra ny olona. Amintsika Madagascar mba manaova an'izay ange e! Tonga dia gadra mandra-pahafaty ianao nefa olona mpiasa anao zao. Ny aty miditra kely fotsiny dia avoaka avy eo. Manazava ny zavatra alahelony amin'ny ataon'ny président Macron izy dia miditra kely dia mivoaka avy eo. Fa amintsika ao tena hoe gadra mandrapa mbola midarodarohana koa ny mpitandro filaminana. Reny tokony miaraka amin'ny vahoaka daholo ireny mpitandro filaminana ireny. Satria vahoaka. Raha mitambatra ny vahoaka, ny mpitandro filaminana miaro ny vahoaka sy ny fananany ireo, fay ireo. Manomboka amin'izay ny fiovana. Manomboka amin'izay ny fiovana. Fa andao miara hitady ny marina tsika dia ohatran'izay daholo ny ataontsika vahoaka rehetra. Fay ireo. Fa ny fonja aloha mila manamboatra zareo zao. Dieny zao ah. Fa io dia tsy apetrako. Ny marina no tadiaviko eto a. Za tsy manana olana olana amina iza na iza fa ny marina. Ndao hifanampy. Misaotra tompoko, mankasitraka antsika antsika rehetra a. Andriamanitra hitaha fahasoavana ho an'ny tokantrano tsirairay avy a. Mankahery ho antsika izay manana olana eraky ny trano eran'ny tokantrano tsirairay avy a. Ary mangataka amin'ilay Nahary a mba hahita ny rariny. Ity lesona ho antsika Malagasy rehetra ity fa tsy ho an'olona izay man tompom-pahoriana anankiray fotsiny, tsy ho an'olona izay le nigadra iny fotsiny fa ho antsika rehetra rehetra. Inona ny précaution raisintsika raha sendra misy cas ohatran'izao indray ny manaraka satria io dia tsy hijanona re io a! raha tsy hamono olona zato indray ohatran'ny fanesisesy hatramin'izay. Misaotra tompoko a! Madame Lewis a! Zay ny andro androany a! Samia misaintsaina ohatry ny ahoana ny kisarisarin'ny zavatra tantaraiko anareo fa zay ny zava-misy. Ny zavatra tantaraiko eto a! Azoako alanana tanteraka. Zay ny zava-misy. Misaotra tompoko. Mankasitraka antsika rehetra. Mirary soa.